amin'ny fankasitrahana feno no iarabanantsika mianakavy zay manaraka ty fandaranty maro de maro nareo no makasitraka ary mandray izao fampianarana izao eo antrimo no mieno ary mamantatra hoe inona ny tena marina volazan'ny baiboly ny tanjonay de hoe samandray fahasoavana ianao na izy ianao na izy zay manaraka an'ity fandaranty na izy ianao na izy antoerana misy anao dia ny fanirinay sy ny vavaka ataonay de hoe hotahina ianao hotahina ny ara-panahinao andre fahasoavana feno ianao ahita fity amin'Andriamanitra manokana ao anatin'izao fianarana tenin'Andriamanitra izao ary raha marary ianao mieno an'ity fandaranty mety vehivavy ianao de misy marary ao anatin'ny kibonao ao misy marary amin'ny nononao ao misy marary any amin'ny lamosonao any de zao volazan'ny tenin'Andriamanitra hoe ny tenin'Andriamanitra zay ianarantsika io de aina ary fahasalamana mazaho fahasalamana mazaho fanasitranana ianao amin'ny anaran'i Jesosy ao anatin'izao fampianaran'izao miarabanao pasteur tovina Ertina Randriana Manara miarabanao pasteur Alvarez manona ny fiadanan'ny tompo amintsika mianakavy tompo andeha vavaka arsika ary ametraka izao fotoana zao eo am-pelantanan'Andriamanitra mba ho ny fanahy masina mihitsy no iteny amintsika tsiraray avy raha eo dia misaotra ary mankasitraka fa zava-dehibe eo anay mianatra ny tenin'Andriamanitra nomerito 710 ny amin'ny mpisafotany zany ny zandray loha hevitra zay ianarana amin'ity androany ity mivavaka manokana tompo ho feno fahasoavana ny tsiraray avy zay manaraka an'izao fandaran'izao ny kelikely hery dia azo hery be ny reradreraka dia iamatanjaka reo ohatrany somary nangatsitsika mitady hemitra amin'ny finoana dia verina irehitra indray verina fanafo indray ary raha marary izy amin'izao fotoana zao mety vehivavy marary eo anatin'ny kibony ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo mialana reto ao anatin'ny kibonao ao mialana reto ao anatin'ny kibonao ao sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy misaotra fanahy masino misaotra Jesosy ny amin'ny fampianaranao amen iny ary pasteur lasitsika ary mitohy hatrany malitsika dia andresaka ny amin'ny numerito 12 ny amin'ny Miriam Sharon namezan'izy ireo tsinany Mosesy eto ndray dia mivadika tantara hafa ndray tsika mivadika pejy hafa mihitsy de ny amin'ny mpisafotany numerito 13 ndao ary raha misy baiboly ako haikinao de afaka mandray baiboly anao de miara mamaky tsika raha anao koa sao de misy diso ny zavatra tenenay de arao tsara ndao ary numerito 13 andiny voalohany ary Jehova ny teny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe manira lehilahy vitsivitsy isafony tany Kanana zay meko any zanak'Israely dia lehilahy iray avy isapira zanany no iranareo ka izay samy ilo amin'ny fireneny avy ary Mosesy dia naniraka azy hiala any anefitrom-parana araka ny didin'i Jehova ary samy lohan'ny fireneny zanak'Israely ireo lehilahy rehetra ireo ary izao ny anarany avy tamin'ny fireneny Robena dia Samoa zanak' Zakora avy tamin'ny fireneny Simeona dia Safata zanak' Ory avy tamin'ny fireneny Joda dia Kaleba zanak' Jefone pasteur tonga de dingano andimy favita ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy ary Mosesy naniraka ireo isafony tany Kanana ka nanao taminy hoe mekara aty amin'ny tany atsimo ianareo ka mekara ho any amin'ny tany avoana de izaho zay toetra ny tany sy ny olona monany na mahery na osa na vitsy na maro ary izay toetra ny tany itoerany na tsara na ratsy ary ny toetra ny tanàna zay toerany na ho anday na ho tanàna mimanda ary ny toetra ny tany na lonaka na mazana na misy hazo na tsia ary maherezy ianareo ka hitondray vokatry ny tany ary ny andro fahizay dia famasahan'ny voaloboka mialy taona de niakatra ireo ka nisafony tany tamin'ny efitrizina ka hatramin'ny Rehoba teo akaiky ny amata dia niakatra tao amin'ny tany atsimo izy ka nakany Hebrona ary teo Aimana sy Sesay ary teo Aimana sy Sesay ary Telmay teraky ny anakita ary Hebrona dia voaorona 7 taona talohan'ny Zoana any Egypta dia nakany amin'ny loasa eskola izy ka nanapaka sapam-boloboka teo sy nisy sapaony iray ihany ary niolanjan'ireo lahy tamin'ny hazo zany ary ny ampongaben-danitra sy ny aviavy dia nitondrany koa ary izany tany zany no nataony hoe loasa eskola ary no sapaom-boloboka zay notapanjanak'Israely teo ary niverina avy nisafony tany reo no ny afaka 70 andro de nakeo amin'ny Mosesy sy Arona ary ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra tany anefitrom-parana izy dia tany Kadesy ka nitondra teny tamin'ny sy ny fiangonana rehetra sady naneo azy ny vokatry ny tany dia nilaza taminy izy ka nanao hoe tonga tany amin'ny tany zay nanirana ao anay izahay koa tondratro nosy tantely tokoa izy ary nitony ny vokatra avy tany kanefa kosa
mahery ny olona zay monina eo amin'ny tany ary ny tanàna dia mimanta sady lehibe de lehibe ary koa nahita niteraky ny anakita teo zahay ny amalekita ny monina eo amin'ny tany atsimo ary ny etita sy ny jibosita ary ny amorita ny monina ny amin'ny tany avoana ary ny kananita ny monina morony ranomasina sy morony jordana fa Kaleba dia nampangina ny olona teo anaty Mosesy ka nanao hoe andeha sika hiakatra mihitsy mba azotsika azy fa aresy azy tokoa sika fa eo kosa ny lehilahy zay niara-niakatra taminy tsy mahazo miakatra ndresy ny olona isika fa mahery nosika izy dia nilaza ratsy ny tany zay nosafony tamin'ny zanak'Israely izy ka nanao hoe ny tany zay nalehanay nosafona dia tany zay mandevona monina eo ary ny olona rehetra zay hitanay teo dia olona vaventy be ary nahita ny Nefilima teo zahay dia taranaky ny anakita avy amin'ny taranaky ny Nefilima ary teo masinay dia tahaka antsingetana izahay ary toy izany koa izay teo imasony pasteur. Ya zava-dehibe zay pasteur Alvarez miresaka indrindraindrindra ity tantara ity ny amin'ny atao mpisafitany izay efa melo kely ny idirana ho any amin'ny tany Kanana safia reto zanak'Israely reto efa afaka ny ranomasina mena efa andeha hitsofoka ao amin'ilay tany nampanantenan'Andriamanitra azy hoe omeko anareo ny tany tondra dronono sy tantely tany sosy malalaka tany mahavokatra ary tany be arena mahafinaritra aloha zany pasteur Alvarez dia zao rehefa niantso atsika Andriamanitra pasteur dia nomeny atsika ny fiainana mandrakizay nomeny atsika ny lanitra toy izao no nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay izany no tany nampanantenan'Andriamanitra atsika pasteur tany paradisa tany mahafinaritra ho an'ireo olona zay nandray an' Jesosy teo amin'ny fiainany zay nanaiky an' Jesosy teo amin'ny androm-piainany niala tamin'ny fahotana niala tamin'ny adalana vita batisany fibebahana ary naharitra tamin'ny sitrapon'Andriamanitra tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny fahamasinana dia nampanantenan'Andriamanitra azy pasteur zany atao hoe fiainana mandrakizay zany na ilay teo paradisa izany ny any tena mba hampaherezako atsika mpiazakazaka izany ny any hampaherezako atsika mpino mpivavaka na fiangonanay zany misy anao na fiangonanay izy na fiangonana inona ny fiangonanao na inona ny anara-piangonana zavatra anankiray ihany pasteur Alvarez ny tanjontsika dia ny fiainana mandrakizay ny zanak'Israely dia nozarazaraina ho foko 12 ho firenena 12 no zanak'Israely fa iray andro zareo reo tao ny fokon'ny Joda tao ny fokon'ny Robena tao ny fokon'ny Josefa Efraima sy Manase tao ny fokon'ny Naftaly tao ny fokon'ny Dana tao ny fokon'ny Benjamina be fa iray andro reo dia tsy inakory rehefa ny zanak'Israely marina zany ny anara-piangonana no mety samy manany avy ao ny FPVM ao ny fiangonana pentecôtiste mitambatra ao ny Jesosy mamonjy Jesosy mpamonjy ny vahony oloko ao ny FJKM ao ny Rema mety samy manana ny azy fa atoko ray andro reo fiangonana iray andro reo dia ny zanak'Israely azonao ny firazanana fotsiny samy manany azy satria raha ny baiboly zao nijerena dia hoe ray avy isam-pirenena na ray avy isaky ny firazanany no nalaina isafitany 12 lahy izy ireo dia nalaina isaky ny dikan'izay zany nisy fahasamihafana nisy tsy nitovizany nisy fiaviany nisy foko ireto zanak'Israely reto nefa ny nitovizany dia zao samy zanak'Israely daholy ary ny tanjon'Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely na ireo foko 12 ireo pasteur Alvarez dia anankiray ihany tany Kanana izany no averimbereniko foana hoe aza mandany fotoana amin'ny fifanaratsiana re raha lasy anambavy aza mandany fotoana amin'ny fifanenjena ne raha lasy anambavy itsika dia ity andala tany mpiazakazahana izotra ho any amin'ny tany Kanana amasino ny fiainanao aza miverin-dalana
mijoroa amin'ny sitrapon'andriamanitra akaiky ilay Jerosalema vaovao. Aza mierikerika tara loatra raha zao ianao vao hiverin-dalana, tara loatra raha izao ianao vao hiverinanota, ary tara loatra koa raha zao ianao no mbola tsy mivavaka. Tara loatra za dia miantso anao, andao an'olo tena ho an'Andriamanitra raha lasaina bavy malala, andao an'olo tena ho an' Jesosy raha lasaina bavy malala. Vanim-potoana zao hiazakazahana, ary vanim-potoana zao pasteur Alvarez andro soana amin'ny vanim-ponan'ny tompo miandry antsika ilay tany kananana ilay Jerosalema vaovao. Zay no lesona ray voalohany. Fa ny lesona ray faharongeza be pasteur dia tsy any an-danitra ihany no nampanantenan'Andriamanitra antsika, tsy ny lanitra ihany, fa eto ambonin'ity planeta tany anty eny koa dia nataon'Andriamanitra ho mpandovany jentilisa isika, nataon'Andriamanitra ho mpandovany jentilisa isika. Hoy izy any amin'ny boky Isaia milaza manao hoe voay midanadana ozy izy ny vavadinao ampidirana ny arenany firenena ho eo aminao, ampidirana ny arenany firenena eo aminao. Zany hoe ny jentilisa dia asain'Andriamanitra miasa mafy mba hanangona ho an'ny zanak'Andriamanitra pasteur Alvarez. Ary zany mihitsy ny eto amin'ity tantara nomeritiko fatela-be folo ty. Azonao raha mijery an'ity nomeritiko fatela-be folo ty tsika pasteur Alvarez dia zao nasain'Andriamanitra miasa mafy ny Kananita, ny Nefilima, ny Anakita, ny Jebosita, ny Etita, reo hitahita rehetrarehetra eo nasain'Andriamanitra niasa mafy reo mba ho an'ny zanak'Israely. Nasain'Andriamanitra tena anamasaka ny tany reo mba ho an'izy, ho an'ny zanak'Israely. Ny mampalahelo amin'izao vanim-potoana izao pasteur Alvarez dia zao lasa mitongilana le filazantsara, mitongilana le filazantsara. Misy mpitoroteny izay no heveriko fa tsy diso kanefa no heveriko fa tsy ampy kosa. Ny lanitra foana no ampanantenantsika ny olona, fiainana mandrakizay foana no ampanantena tsy diso amin'ny pasteur fa tsy ampy zany. Asainao tena manamasy tena le olona, mangataka ny raha an Jesosy, mahery mivavaka, tsy diso zany fa tsy ampy zany pasteur. Satria azo pasteur Alvarez raha toa ane ny mpivavaka anankiray, raha toa ny mpino anankiray hoy amantsy anao ny mpino na mpivavaka iray no heverina fa ho any an-danitra izy, no heverina fa andova amin'ny fiainana mandrakizay izy, kanefa ny sahirana lava izy eto ambonin'ny tany, tototry ny trosa izy eto ambonin'ny tany, tsy manako hoanina lava zao izy eto ambonin'ny tany, tsy mihinan-kanina foana ny zanany, tsy mihinan-kanina foana ny zanany, mirotoroto foana izy amin'ny fiainana eto ambonin'ny tany, nefa izy ho any an-danitra rahatrizay. Sako milaza aminao pasteur fa ho reraka ihany izy, ho reraka ihany izy eto amin'izao tontolo zao eto, ho reraka ihany ianao tompoko. Raha sasatry ny mamatrosan'olona lava zao foana, trosan'olona lava zao foana, ho reraka ihany ianao raha manenjika ny volany banky lava zao foana, ho reraka ihany ianao raha tsy ampikanina lava zao foana, efa firy taona nanomponina ny tompo hatramin'izao anao mbola tsy ampikanina ihany. Ho reraka ihany ianao raha lasaina bavy malala raha diso anatin'ny 5 taona ianao dia hiatrika problème tokantrano foana, reraka ihany ianao. Ny zavatra nampanantenan'Andriamanitra antsika pasteur tsy ny lanitra ihany no nampanantenan'Andriamanitra, nampanantena koa izy fa eto ambonin'ny tany. Dia hoy izy fiadanana no omeko anareo, fiadanana no avelako anareo, tsy tahaky ny an'izao tontolo zao ny fanomeko anareo, fiadanana hafa mihitsy no men'Andriamanitra antsika pasteur. Andriamanitra Jesosy dia nampanantena manao hoe makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fantatra sy mavesatretana fa izao hanome anareo fitsarana. Tsy le lanitra ihany io fa eto ambonin'ny tany ianao dia efa mila mahatsapa an'izany hoe migioka fahasambarana, migioka fitahiana, migioka fiainana mahafinaritra zany pasteur Alvarez. Za zany pasteur tsy resy lahatra amin'le hoe rehefa mpivavaka dia sahirana, rehefa mpivavaka dia tsy voatery tsy maintsy mantry, rehefa mpivavaka dia tsy maintsy miady mafy amin'ny fiainana, diso zany pasteur. Fa ny jentilisa nasain'Andriamanitra hiasa mafy,
ny jentilitsany nasain'andriamanitra iasa mba hanangonarena ho an'ny zanak'andriamanitra ary profon zany ty tenin'andriamanitra eto ty fa ny anakitra ny jebositra ny nefilima ny amalekitra ny kananitra nasain'andriamanitra ny asa ny tany kanana io nandritry ny amanjato taonany dia avy eo am'izay zanak'israely navoaka an'andriamanitra hoe andaninareo elolalana anareo ah ireo jebosita amalekita reo ho faiziko reo reo kananita reo ho faiziko reo fa omeko anareo ny tany kanana orombana reo tany kanana io ny tiako atongavana zany paster de zao tsotra be tokony ho tahina raboly ianao rahalahy tokony ho tahina arakasy ianao tokony manana trano ianao tokony manana asa tsara tsy mampiadi-tsaina anao ianao manana asa tsara tsy ndriko tsara paster izay tsy mampiadi-tsaina anao ianao tokony hanana ny ampytsika eto am'izao tontolo zao ary tsy tokony ambany noho ny gentilisa olona tsy mivavaka atsika paster tokony ho tahin'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra tsika paster alvaris zay ny atao anaty baiboly ato asara mazava zay mazava zay paster ary asa misy vavaka nataon jesosy zay ny amin'ny matitiko fainamborapola tena teninambohatra rehefa nitondra ny mpianatra anankitelo izy jauna sy petera ary jakoba de zao nyvavaka nataon jesosy raha io mangataka ozy izy mba sory amiko ty kapoko ty fa raha tsy maintsy sotroko ty de mangataka mba hainao tao zavatra izy sory ty de verina anakiny mpianatra indray izy de mivavaka fandroa ndray jesosy de jony teny jesosy hoe sory amiko ty kapoko ty nefa raha tsy maintsy sotroko ty de sotroko le kapoka io moa paster de tsy inakory fa le fiainan'ny zanak'olombelona rehetra tao anaty fahotana de le fiainam-pantrana le fiainana fifahoriana le fiainana fijaliana fianao aretina tebiteby tahotra zany ny metiny jesosy ty amin'ny azo fijaliana ka ho an'ny olona lazena ndray famonjena paster dia tsy famonjena tapatapany nataony jesosy fa famonjena fena ny ara-panahy ary ny amin'ny fiainana andavanandro zaho avy anana ny fiainan'ozy izy ary ananany be dehibe tsy fanasitrana ny aretina fotsiny tsy fanasitrana ny aretina fotsiny tsy fandroana demonia fotsiny tsy famelan-kely koa ihany zava-dehibe zany fa tsy izay fotsiny fa andriamanitra de mijery hatramin'ny zavatra kely indrindra ary te hikarakaratsika hatramin'ny zavatra kely indrindra eo amin'ny fiainatsika tsiraray avy paster ozy izy ny ten'andriamanitra hoe nisana izy ozy izy am'izao fiainany zao a mafoitra ny vady sy ny maro samihafa de andray avy zato iny am'izao fiainany zao ary amin'ny avy de fiainana mandrak'zay zany hoe eto am'ty tany ty zany de misy valipity fa omen'andriamanitra atsika sady paster avy zato eny atao pourcentage zay de hoe 10 000% avy zato eny zany zay zavatra hoe fois 100 mihitsy zany dikan'izay hoe raha tena kristianina marina paster de zao mila miaina am'izay fiainana be dehibe ny hoetiny jesosy zay tsy ilaina tsony ianao fa tsy ena amin'ny azo fijaliana efa nifatsihina teo jesosy tsy ilaina tsony ianao miaina ao anaty fiainam-pahantrana sy fiainana fiainao aretina efa teo jesosy niala efa noetiny le atsika noho zany a mila minotsika paster fa ny point anankiray paster de zao le misy ale mpisafo tany reto araka ny teninao teo de tena marina tokoa fa nisy le tany kanana paster tsy lainga le izy ary tsy resabe an'andriamanitra le izy hoe mba mampiresaka koa zao andriamanitra zao fa aza koa misy an'zany lanitra aza koa misy an'zany tany kanana zany fa tena nisy le tany kanana paster de ny zavatra nisy moa zany de hoe rehefa tonga ry zareo avany ny rana zany le mpisafo tany 12 de miverina avany ny point anakiraha hita koa paster de zao akoatran'le hoe fitahina zany de hoe na de olona niarany vonjena zao azy zavatra ray no hita amin'ny maso toerana ray no nale fa samihafa le fomba fijery samihafa ny zavatra hitany maso ry ombe folola zareo ny rana ary mitondra avy any a vorina moa zany ny zanak'israely rehetra natao fotoam-bavaka ny vorina de nafanganana ny hira fiderana nafanganana ny rakitra sy nafanganana ny tompoteny fa mankiheny fijoroana vavolombelona izy roa mifolola de tonga fijoroana vavolombelona izy roa mifolola zany hoe alefa azo am'zay le fijoroana vavolombelona fa mankiheno zay de naseho avany voaloboka ny oetin'olona rola zay tena goavana be le voaloboka ny orakoraka dalo ny olona paster tena tsara le tany tena mety le tany fa saingy zao le zavatra nisy ny folola tam'ireo mpisafo tany reo de nahita zavatra hafa hoe tena goavana be le olona tany tsy resitsika le olona any matytsika raha miditrany le satria tena marina tokoa raha ny arabaka teny paster de ny olona tam'izany fotoa zany any amin'ny 5 mètre 6 mètre anao ny avy ny alavan'le olona misy 36 mètre misy 36 mètre
misy 30 mètres misy 30 misy anakita zany a misy 36 mètres ny alavany olona nangezany lohany zany ohatra ny bulldozer ohatra ny angezana bulldozer reny nangezany lohan'olona tam'zany ary ry misy archéologue moa am'izao fotoana zao pasteur le mitrandraka an'le manamarina zay tantara zay fa tena misy io raha mijery internet tsika de misy any amin'ny internet any pasteur misy rehefa mijery Google anao na any amin'ny YouTube ary de mety ahita an'izay mahita an'le hoe anakita no tsindrinao de mahita an'ireo anakita zay ngamba izay anakita de hitanao ny tôlam-balon'ireo olo reo fa mbola any ny tôlan'ireo olo reo ao anaty tany mbola tsy levona hatramin'izao ny tôlan'ireo olo reo fa 36 mètres ny alavany ohatra ny bulldozer ny lohany de reto savitany reto rehefa nahita an'ireo olo reo de natahotra be ary niala tamin'Andriamanitra ny fitiko iny fa izy roa lahy kosany de Kaleba sy Joshua afa fomba fijeriny hoe resitsika rangaha reo zany hoe olona mitovy toerana nale mitovy fa fomba fijery tsy mitovy zay na eo amin'ny fiainana koa zany misy karazan'olona ne pasteur miarika fiainana de ohatry zany na zavatra ray zao ary ny atrehana na zavatra mitovy ny atrehana fa ny sasany mahita lafy ratsiny foana mahita le tsy fombiazana foana mahita le fampitehana mahita le fahatsopana an-tenana fa efa miaraka amin'ny tompo de mila vaina le zavatra fandraisanao zavatra alohan'ny tenena pasteur de zao nirahana teto Madagasikara nisy vahiny zany ny tany aloha tany pasteur nirahana teto Madagasikara olona anankiroa tamin'ny andro taloha be tany de ndana mba jereo am'zany Madagasikara zany raha mba mety atao ihany ny kiraro na tsy mety amidy ihany ny kiraro de nisy vazaha tonga moa zany teto Madagasikara tany aloha tany de jerevana malagasy rehetra tsisy mikiraro daholo de niverina zareo nakany amin'ny firenena zay naneraka azy de indray ny teny hoe tena raha any Madagasikara tsika mivarotra kiraro de tsy andeha mihitsy ny kirarotsika fa zareo tsisy mikiraro mihitsy ihany de le anakireny ny teny zatra nefa izy mahita mifanohitra am'zany hoe raha hoentina any Madagasikara ny kiraro de tena andeha be mihitsy satria zareo tsisy manana kiraro de olona zavatra ray mitovy zavatra jerevana mitovy ihany fa le fandraisana zavatra tsy mitovy mihitsy mifanohitra mila matakatra ny hevitr'Andriamanitra tsika pasteur marina zany pasteur Alvarez teto moa zany de nisy 12 miralahy ny raha moseso any amin'ny tany kanana hoe ndana jereo le tanàna safo le tanàna de jereo hoe manahoana ny zavara misy rehetrarehetra ao rehefa mitsikilo moa anao na hoe misafo tany de tsy maintsy jerena daholo zay firy nisan'ny olona manahoana ny anan'ny olona inona ny vokatra ao inona zao de rehefa nalefa tokoa reo 12 miralahy reo dia misy zavatra vitsivitsy zany ny observation hiteto pasteur voalohany aloha niara-ny aiky ry zareo fa mahavokatra ny tany niara-ny aiky izy ireo fa tena manan-karena le tany niara-ny aiky izy ireo fa tsara le tany ary ny vokatra sapao-mboaloboka tam'zany fotsiny Roland no milanja azy sapahona voaloboka anankiray litanao le voaloboka kely aty amintsika le ohatr'zao reny ny azy tsy kely ohatran'ireny zany fa ny azy tonga de olona Roland no milanja azy voaloboka mino zany fa ohatran'zany ny vonina voaloboka taminy ny pomany voaloboka ray zany goavambe mihitsy zay zany ny zavatra hita hoe tena hita hoe nanan-karena le tany za pasteur hoa tena tiako iverenana tena te andresy lahatra ny sainy mpivavaka mihitsy itsika tena ho any an-danitra itsika andovan'ny fiainana mandrakizay ary raha miresaka nyty resaka ty tsika pasteur Alvarez de tsy miresaka hoe hitarika ny olona ho amin'ny fitiavatena tsy mitarika anao amin'ny fitiavam-bola tsy mitarika anao amin'ny fitiavana rendrarendra sy fitiavana n'izao tontolo zao raha miresaka nyty fa za fotsiny tehiteny aminao mila vola ianao mila reny ianao azo pasteur marina zany afa mihitsy ianao pasteur zany hoe za mitoriteny ianao mitsangana eny Akalamanjana manan-karena ianao no mitoriteny eny nolo hoe hitoriteny etsy Analakely ianao mipalitao anao le palitao efa mibotsiny efa tsy azo patsohany reny tsony miaraka amin'ny kravaty mivilana ny kiraronao mitongilana azonao
patalohanao misy tataka dia enao nitoroteny akalamanjana mahavonjy jesosy mamahaolana mamaha problème mamapanakarena nefa mipozinao a raha miaraka mipalito mibotsiny tsisy hainao anao zany tsisy fa raha olona metimety ianao ary olona manakarena ianao no mitsangana hitoroteny eo amin'ny eo amin'ny alalan-kely iainao anao ny olona mino ny filazany tsara anao ny olona hoe mamaha olana marin'Andriamanitra mamaha problème marin'Andriamanitra mita marin'Andriamanitra azonao le izy ny mahatonga nge paster mahatonga ny olona maro miazakazaka ohatra atao amin'ny fiangonako so ohatra be da be ny marary tonga ao satria marina ny zavatra toriko fa Andriamanitra manasitra tao zao nisy rahalahy anankiray zay mbola entotsika amin'ny fijoroana vavolombelona eto rahalahy anankiray tsatriny aretina pneumonie mosa ina ny misy rano atao amin'ny avokafoka ny rano natao radio dia hita mihitsy hoe io misy rano dia tena nanapa-kevitra le fianakaviana hoe tsy fonctionnena tsy alana le rano tsy alana le rano tsy alana le rano latin'ny leralahy fa aleo ivavahana leralahy amin'io tena marary dia tena nivavahana tokoa io rahalahy io pasteur fa tao anatina délivrance sitrana tanteraka alleluia afaka herinandro riny nanao radio indray mandeha tonga dia hitan'le radio avy natao isitrana alleluia nanjavona le rano tao amin'ny vony avokafokany azonao tonga ny olona mitady fanasitranana satria marina le zavatra torohinao za zao ve hitory aminao hoe manakarena Andriamanitra mamanitroso Andriamanitra nefa paster tena raha boka nitrosa ahoana ny henonao an'izany za zao hitory eto amin'ity tele ty lazabona hoe Andriamanitra mita mamaha olana mampanakarena nefa za olona fadiran'ovana ahoana ny henonao fa mamaha olana Andriamanitra nefa za olona manitra fadiran'ovana noho izany esory ny fahateretsainy misy mpivavaka teritsaina milaza manao hoe zay ho any an-danitra zay ndova amin'ny fiainana mandrakizay fa aza mitsofoka amin'izany fampianarana arabolo zany resaka fitahina lavo zao foana fitahina foana ny anareo nitoroteny eo mampanakarena Andriamanitra sisy raha miresaka fitahina tsika na miresaka vola paster mbola veriko ihany tsy mampianatra anao ho ty volo zay tsy mampianatra anao ho ty rendrarena zao tontolo zao zay satria ohatra anazy zao paster mpanambola za nisy paster manambola fa za tsy mandeha rendrarendra zany paster Alvarez za paster manambola fa sako milaza aminao za tsy ty volo zany tsy mivolany amin'ny baikoa ary za tsy manana toetsaina fitiavam-bolo zany na manana ary ny azarazaraiko ataoko amin'ny asan'Andriamanitra apesaiko amin'ny asan'ny tompo azonao fa tsy hoe manambola dia andeha vidy veo dia irereako ny fianakaviako dia iaraka aminako misolo costard isan'andro dia isan'andro dia ho any an-dafo foana isan'andro satria manambola non za tsy ny vola no mibaiko a fa fantatra fotsiny hoe ilaiko ny vola afako mandresy lahatra ny olona fa Andriamanitra mita azonao le izy ka raha misy mpanompon'Andriamanitra terisaina zany atao hoe fateretsaina milaza hoe tsy mila fitahintsika tsy mila anytsika fa ho any an-danitra sady terisaina zany me tsara velatsy no mitena zany izy milaza anao fa tsy ilaina ny vola ka ilaina pasteur ny vola ilaina ny arena ilaina zany ny fitiavam-bola ny tsy mety ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra tsy ny vola ny ratsy tsy ny arena ny ratsy fa ny fitiavam-bola ny voalazany baiboly fa ratsy azonao satria rehefa tahiny ianao dia afaka mijoro vavolombelona amin'ny olona mora aminao no mandresy lahatra amin'ny fianakavianao rehetra rehefa manambola ianao ka hitaona olona ho an'i Jesosy azonao mora aminao no mandresy lahatra ny tonton anao mandresy lahatra ny faranao andao hivavaka ary neny fara fa mahatonga anao mahantra nijaly ohatran'io a tsy manana an' Jesosy nareo jereo ny fiainanay zao manana an' Jesosy mety ny fiainanay mora amin'ny fianakaviana ny manaraka ny teninao rehefa hita ny fiovanao maro zany pasteur azonao ka esory ny fahateretsaina fa ny baiboly eto dia miresaka mihitsy arena ny resahany eto pasteur Alvarez fitahina ny resahany eto
hoe rehefa tonga any amin'ny tany kanananareo dia amatambolona omenareo ny arena sy ny voninahitra sy ny fitahina azy rehetra fa ny zavatra nampalahelo fotsiny araky ny teninao teo dia zao lasa ny zara roa le efitra le fomba fijery zany lasa ny zara roa nitovizana le hoe tsara le tany kanana manakare le tany kanana fa ny tsy nitovizana dia le hoe hiakatra sa tsy akatra satria ny fololahy dia nahita hoe tsy possible ny akarantsika ao ngeza be ny olona ao 36 mètre tsika ohatrany tsy ngetana eo anoloana ngeza be reo oloreo maty eo tsika raha mitsofoka ao alohatsika tsy mitsofoka ao zay ny hitany fololahy ijoso azy kalebandray izy roalahy nahita hoe andeo hitsofoka vitatsika io Andriamanitra ny anolotra atsika ao eo ny tiako resana pasteur Alvarez anisan'ny fampianarana lehibe raha miresaka zao milaza aminao mana hoe ny arenany jentilisa ho afindra aminao voalaza amin'ny baiboly ny Misaia zany avoay midanadana ny vavadinao ampidirana ny arenany firenena dia misy olona me zao miteny mahay anao zany Isaia 40 misy azy vakitsika pasteur Isaia 40 vakitsika kely pasteur Alvarez fa misy olona tsy mino dia me izy zao mahay anao zany hoe tonga ndray reto le mpitolo teny mampanantena pokaty reto ary misy pasteur koa aza tsy mino zany nefa dia milaza aminao a pasteur Alvarez fa possible zany arotateraka zany atao ato vakio kely Isaia 40:20 ohatra zao le izy ny hafa firenena no anangana amin'ny mantanao ary ny mpanjaka ny anompanao andininy fa 1:10 ary hidanadana mandrakariva amin'ny vavadinao tsy rindrina izy nandro nalina ampidirana ny aren'ny firenena sy ny mpanjakany izay efa voababo ho ao aminao za pasteur milaza aminao mety tsy tanteraka zany tamin'ny 1960 mety tsy tanteraka zany tamin'ny 1980 mety nisy mpitory tory taminao tamin'ny 2000 laza taminao fa ho avy ny fitahina ho avy ny anina ho avy ny arena ho avy ny milliard mety mbola tsy tanteraka zany tamin'ny 2000 mety tsy tanteraka zany tamin'ny 2017 mety mbola tsy tena tanteraka fa sahako milaza aminao andao irosy ivavaka fa ho tanteraka zany manomboka eto azonao ho tanteraka zany mety tsy ino ny olona satria am'izao nge ny akamaroany mpivavaka mbola imezany olona reny mpivavaka jerereto izy jerereto izy le mpivavaka koa aloha mampalahelo koa ndraindray koa mipoziny manao pozin'olona mampalahelo zany koa ndraindray jerenao anefa ny olona tsy mivavaka ny sono ny vazaha ny karana ny gasy ambony ny akamaroany reny tsy mivavaka ny voatra metimety fa tsika pasteur tsy manaiky tena tonga ny fotoana madian'Andriamanitra ny tantara io asakasaky tsika fotsiny na iroso tsika na tsy iroso fa za dia mampanantenan'ireo olona zao ny fotoanany zanak'Andriamanitra ary za tena mampahery amin'ny sabotsy ho avy zao pasteur misy fampianarana goavana be mihitsy ataoko manerana anatananarivo toriteny goavana be izy io manerana anatany makasika an'io fitahina io mihitsy izay tena anasako anao manokana fa amin'ny fotoana amin'ny ran'Andriamanitra io ange tsy diso ange le tenin'le fololahy tsy diso ange ny tenin'le fololahy hoe goavambe le olona any tsy izay ohatrany tsy ngetana eo anoloany tena ngezaka lady be ny olona any tsy possible ny idirantsika any le izy nge tsy diso ny fahitana io ngeza le olona tsy diso zany fa saingy zao tsy enao ange niady amin'ireo olona ngeza be reo eo tsy enao ny fanandrana amin'ireo fa raha enao ny fanandrana amin'ireo potika enao fa Andriamanitra nampanantena miroso fotsiny dia ho hitanao ny amin'ny rako azy ho tonga eo aminao ka za miteny mivavaka tsy niezaka ataotsika ingeo pasteur io ange tsy resaka hoe ianao hifofotra mafy mba azahoana le izy tsy ianao tsy iady hoy ny tompony raindro hoe nareo angina fa Jehovah hiady ho anareo misy zavatra azonao tenenina fa misy zavatra tsy azonao hidirana fa eto Andriamanitra mihitsy nampanantena hoe zany elo lalana ary zany iadinareo ka nagoavambe ohatra bulldozer ary reo aza matahotra fa ianao ny tsy maintsy mpandresy aza raha mazava zany pasteur Alvarez ianao ny tsy maintsy mpandresy fa ny ataonao andao iroso ary zay sady hoany efa hitomako an'reto mpijereo fandarany reto androany pasteur tonga avy amin'ny sabotso avy zao tena goavana io fampianarana zay omeko sy mivavaka ho atao
andraisatsika amin'ran'andriamanitra ny arenany gentlisy fa io possible io za aloha mininy baiboly paster ary efa hitako ny ainako zany possible io melohany amara-parana paster mazava de mazava zay fampianarana paster zay be deaibe tokoa ny hoe kristianina paster am'izao fotoana zao tena mijaly araboly matahotra mitebiteby feno fanahina tsy misy fitsarana mihitsy fa raha vao ty araboly ty nyjerevana ny eo amin'ny fiainany de tena hoe tena mampalahelo fa tonga ny fotoana araka ny tenena zay paster ivadiany zany tantara ratsy toejava misy zay tsy azo ekena mampalahelo koa ny paster de misy olona ohatra manaiky an'zay le kristianina de efa zao mihitsy nga manontena anjara avy amin'andriamanitra tsy zao mihitsy ny planin'andriamanitra paster tsy zao hoe anao mijaly sy mifadiranovina sy mahantra velona zao tsy zany hoe ny anina hoanina ni de davina ni manara-pitso de davina ara-pitso hoe avy mivavaka zany ianao avy nanompo an'andriamanitra de faly ary feno herin'andriamanitra tonga tany am-piangonana de rany tompo de tonga any an-trano ianao avy eo de tsisy hanina hoanina ao de lasa mihindrana re am'le olona tsy mivavaka indray ianao hoe mba ampisamboly kely rokapoka sy tapany sy vola 5 any avy mivavaka avy ianao de izy hindrana vola sy hindrana valy any an-tran'olona zavatra tena mifanohatra tena tsy azo ekena zany paster mila tsy manaiky an'zany ny finoanao anatinao mila mandany zany ny finoanao anatinao hoe za tsy manaiky andro zany tsy manaiky ijaly zany fa raisiko ty lovako amin'andriamanitra ty fitaina araboly fiainana tonga lavatra fiainana ao anatin'ny tena hoe fahabetsana sy fampitombona fiainana mihoatrany miala amin'ny limitation miala amin'ny fantrana zany ny fiainana tokony anana fa raha ohatra kosa ianao kristianina ianao ohatra sahirakira anao tealoha de lasa tain'andriamanitra paster de tonga avany ny dadatoanao de any aminao izy mihindrana vola mora aminao ny toro filazantsara paster ninina tenenao de mety foana rehefa any aminao ny olona mahita vola rehefa any aminao ny olona mitady zavatra mora aminao ny mitoro zavatra amin'olona paster zay le izy ny vola paster tsy natao tompona ny vola koa tsy natao anatin'ny fo fa ny vola de karazana amplificateur de caractère zany hoe rehefa manambola ny olona iray de lasa amplifier izy amplifier ny caractèreny lasa miakatra kokoa izy ary moramora kokoa amin'ny olona mpanambola ny mitory-teny amin'ny olona mantry no ny olona mahantra hitory-teny amin'ny olona mpanambola marina zany tena marina zany azonao zany moramora amin'ny olona mpanambola ny mitory-teny amin'ny olona mahantra no olona sahirana ianao andeha hitory-teny amin'ny mpanambola raha olona sahirana ianao tsisy olona mpanambola resinao lahatra zany raha olona mahantra mampalahelo ianao olona mangatadavy zao izy am'mpanakarenao resy lahatra ao am'zany hoe velona ny andriamanitra ao zany fa raha olona metimety ianao moramora aminao no maresy lahatra amin'ny mahantra rehetra naraka anao azony paster alvaresika izy zany le fomba fanomponany tompo ary zay ny mahatonga na manindry foana nge paster tsy resaka aingitsaingitra tsy resaka rendrarendra fa zavatra tsy maintsy ilainy zany za de mampianatra mipiny foana am-piangonana na tsy ho ty vola ary ianao de ilainao ny vola satria ny afahan'ny piraita-po aminao resy lahatra ny azao ny akamaroan'ny fianakaviako betsaka ihany nefa resy lahatra ato amin'ny fiangonako tsotra be le izy misy fotoana izy reraky ny fiainana misy fotoana izy tsy manako hoanina misy fotoana izy manana problème de ianao no mba manipinipika lena ty de mba aleo manaky-po am'izay amin'andriamanitra izay teninao ndray mba avy zay hoe aleo manaky-po amin'andriamanitra miampy 150 000 francs mibata an'le olona eo am' jesosy zay 150 000 francs tsy averina 150 000 francs tsy averina mibata ao am' jesosy zay fa raha hiteny fotsiny ianao mana hoe manompo anareo an'andriamanitra mivavao ahy ianareo sady tsisy na de vary raiky apokary tsisy olona voatonanao am'zany tsisy olona voatonanao am'zany tsony ny olona am'izao fotoana zao miandro profo hafa ny eny fitoriana filazantsara tamin'ny androny rahasalama martio re hafa ny fitoriana filazantsara tamin'ny androny daody hafa ny fitoriana filazantsara tamin'ny androny faky ampitahorinao amin'ny elo sy ny afo be ny olona de mibebaka ampitahorinao amin'ny zao ny olona tena mila mandray an' jesosy ianao sosy de manaton'andriamanitra fa am'izao ny olona mila profo ary profo ny fiovan'ny fiainanao ny tediavin'ny olona
ka zany mahatonga ana pasteur manindry foana mana hoe ilaina tsy hoe ianao tonga any an-danitra fotsiny ilaina fa ianao tahin'Andriamanitra eto ambonin'ny tany ary ianao tahin'Andriamanitra io dia mahita an'izany daholo ny olona rehetra mahita an'izany ny jentilisa mahita an'izany ny fahavalonao mahita an'izany ro zay makalanao mijery an'izany ny olona rehetrarehetra asa raha mazava zay pasteur Alvarez mazava dia mazava zay pasteur zany zany le fampianarana eto pasteur fa izao koa nefany raha tsy ao anatinao mihitsy ny fandresen-dahatra tsy ndriko tsara pasteur raha tsy ao anatinao ny fandresen-dahatra fa ho possible ho tonga aminao zany raha tsy ao anatinao ny finoana fa ho possible ho tonga aminao zany dia tsy ho tanteraka aminao mandrakizay satria misy olona nge pasteur na dia toriana ary zao ohatra ny tetin'Andriamanitra zany hoe mampanakarena ny tompo mamaha olana ny tompo tsy d'accord zay ao azonao zany nataony tsy d'accord zay tena any ao tsy aleko any rangazo dia normal ianao raha mahita bivavaka be tena tsy tahin'Andriamanitra mihitsy fa ianao tsy maintsy mihetsiketsiky Josoas Kaleba ne teto pasteur Alvarez Josoas Kaleba tena refany telo le folo lahy hoe tsy azo idirina ny tany Kanany olona ngezabe ny eo amin'ny tany Kanany olona vavety be reo hoe ohatra ny tsingetana zay Josoas Kaleba koa tsy nanaiky andotsika iroso izy hanina ho atsika ireo vita atsika io azonao jereny tenin'izy roa lahy vakeo ne eo amin'ny 9 9 fa Kaleba kosa dia nampanginany olona teo anaty mosesika nanao hoe andeha isika hiakatra mihitsy mba azahoantsika azy fa resy azy tokoa isika fa io kosa ny lehilahy zay niara-niakatra taminy tsy mahazo miakatra andresiny olona isika fa maherinao sika izy jerenao tsara le karazana mpitory-teny anakiroa eo karazana mpitory-teny anakiroa i Kaleba tonga dia nitsangana tsy maintsy tahintsika amena tsy maintsy azo tsika ny tanàna tsy maintsy maresitsika tsy maintsy tonga fahasoavana sy fanambinana atsika amena hitanao le mientanentana amena nitsangana ny folo lahy mipetra aloha ianao Kaleba amainina tsisy farany iny aleo milamy maro manam-pahendrena ny anareo fivavahanao otra mikorotandrotana zany ihany mavoa anareo aleo mandeha amin'ny fahendrena tsy hitanareo nga reo olona ngezabe reo tsy resitsika ireo mizara roa mpitory-teny misy mpitory-teny tena mandrisika ny olona fa mitaha Andriamanitra misy mpitory-teny mitsangana mampianatra ny olona mamaha olana Andriamanitra andao anatin'ny tompo fa attention fa misy mpitory-teny mpanakivy olona tsy isy tsony ny fahagagana tsy ilaina tsony ny fanasitranana inona fotsiny ilanan'ireo dokotera be dabe reo inona ny ilana manampaizana matory reo nomen'Andriamanitra saina dia natao hitsabona atao inona ny hopitaly manara-penitra na tsy manara-penitra raha tsy hitsabona tsy ana zany resaka fahagagana zany tena vola ampiasainy mizara roa mpitory-teny za dia mitsoroko anao fa misy mpitory-teny manakina fotsiny resaka fahagagana manakina resaka fandroana devoly manakina resaka fitahina manakina resaka fitahina rabola manakina ny hoe Jesosy manao fahagagana manakina hoe Jesosy manasitrana misy mpitory-teny manao azy zany fa dia na mibetsaka ary io betsaka betsaka io zany a eo amin'ny firy zany any amin'ny 85% ny mpitory-teny na 85% mpitory-teny dia mpanakina fahagagana ary mpanakina fanasitrana any amin'ny 15% mpitory-teny no samy tory hoe mitaha Andriamanitra tsy ny lanitra ihany na mpanantenany fa momba antsika Andriamanitra andao andresiny devolontsika 15% mpitory-teny ihany raha io ny jerentsika azonao raha io ny jerentsika roa tao anatin'ny 12 ihany no sanitsangany folo contre daholo ny anaky folo azonao ka io misy io fa zao hoe zay vonona iroso dia miroso zay tsy vonona iroso atao hoana moa fa za zany milaza pasteur Alvarez hoe zay ny atao anaty baiboly mbola mitaha Andriamanitra ary miasa ny tompo nampanantena izy fahita asa raha mbola manakambary ianao melohany amana mazava dia mazava zay pasteur eny ary tompoko fa dia zay ngamba ny azo ny tenenin'androany mba hivavaka alohantsika hisaotra an'Andriamanitra makasitraka indrindra tompo noho ny fahasoavana sy ny fitahinao
afaka narezany fampianarana zany teto zay androany faly zay satria mitana ianao ary mino fa ireto mpijery mpanaraka fandarana amin'ny radio dia fa notahinao sady izy ireo hitsangana ny fiainan'izy ireo na idina na inona faraisena ananany na idina na inona fampitena ananany tonga ny fotoana kosa hitsangana ny fiainan'izy ireo ary tsy maintsy mandresy izy ireo manomboka eto makasetraka indrindra tompo dia hotahinao ane ireto mpijery mpanaraka ny fandarana hotahinao ny fiangonana hotahinao zay tsiraray avy zay nandray an'izany fampianarana zany misaotra raha eo amen amen dia ohatraohatr'izay zany pasteur Alvarez angamba ny fampianarana teto androany a tsy ndriko manokana zany a amin'ny sabotsy ho avy izao pasteur dia tena fampianarana goavana be izy ty manerina ny trano fivana vaoneloko manerina ny Antananarivo izay tena iresahako manokana mihitsy izay le atao hoe fahasoavana fitahina Andriamanitra mbola mitaha ary mamindra ny arena ny jentilisa ho ao amin'ny zanak'Andriamanitra zay indrindrandrindra amin'izao vanim-potoana volana oktobra akatokatoky ny fidiran'ny mpianatra ndraindray betsabetsaka ny olona sahirana amin'izao pasteur mandalo adiny ray aman-dreny sasatsasany zao ny fotoana hitsangananao ary ampitombonao ny finoanao andraisanao ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavan'ny tompo za manasanao amin'ny sabotsy avy izao a eto indrindrandrindra eto amin'ny Samafy Tanjombato ambany atsimo eto amin'ny Samafy ampitany Jirama eto Tanjombato isy eto amin'ny Mongo ty andray fanambojanahary no anatanterantsika ty fotoana ity sabotsy avy izao amin'ny 7 ora maraina tsy diso zay anasaiky anao manokana andraisanao ny fitahina sy ny fahasoavan'Andriamanitra ho tahin'Andriamanitra tsika tompoko tahin'Andriamanitra tompoko